Fa ivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika ao anatin'ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana azy. Balatelo moa no hita teny amina lehilahy iray izay hita faty teny ambodin'ny sotry ny sabotsy lasa teo. Nisy indrindra raha mofo ny fikaroana izay nataony ny mpitandro ny filaminana teny an-toerana. Ho arahantsika ny andinindininy izay vaovao izay. Eo amin'ny 20 taona le olona misy namoro rangiradiny a de caporal voalaza moa efa retraité za mamiara ilaza ny retraité satria efa na raha ohatra na vita 5 taona izany a de efa afaka miala zay efa sotrokinao misy zany fa eo amin'ny efa na vita 15 ans de service izy akoatra ny mamiaramilaza de mivary kela le olona mitaosa fahafatesany ao ilatsaka solombavam-bahoaka ambodimotany voalohany miaraka amin'ny lokon'ny MDM de raha le zavatra tsanga teo a telo ny isan'ny balana afaty azy fa tsy dimy ako telo ny isan'ny balana afaty azy roa teny amin'ny lohany a de ny ray teo amin'ny tratrany raha ny fitantarain'ny fianakaviana de nivoaky ny trano izy ny après midi izy raha tsy efa somary amin'nylalina ihany le fotoana nahafaty azy teo amin'ny tamin'ny 5 latsaka fahatelo tany 5 latsaka fehifany teo laza izy tao an-trano iany de isasa talohany andehanany sasa ka ny amin'ny trano fivoahana de somary nagagany tamin'ny mpanao fanadiadiana olona efa nibridana be ny tatao to amin'ny toilety le trano fidiovana ao ambadiky le toilety any dika zany tokony ao ambadika ao ny akanjo fa tsy misy akanjo tsy tao anatin'le trano fidiovana sokisasany amin'ny miandra ny tokony any amin'ny laharobiandra filazan'ny fianakaviana ny fandevenana de miandra ny fandevenany zahay mampiatra amin'le fanatadiana andraofana fanatadiana.